Ho fanampiana ireo sekoly eo amin'ny fanabeazana kosa no antony iray nahatonga ireo avy eo amin'ny Colgate hanatanteraka fanentanana ho an'ireo mpianatra mahakasika ny fikojakojana ny nify sy ny ampianarana azy ireo ihany koa ny sakafo tokony hohanina ka sekoly vitsivitsy eto andrenivoitra moa no hahazo tombotsoa ao anatin'izany. Sekoly misy araika ambin'ny folo eto andrenivohitra eo no azo fanentanana momba fikojakojana nify sy ny fitaovana ilaina amin'ny fanatanterahana izany, miampy ny fampahafantarana ireo ankizy ny sakafo tokony hohanina mba hanana nify mafy tsara. Tamin'ity androany ity dia sekoly Peter Paul na dia tsy Mahamasina no nahazo anjara fanentanana mahakasika izany. Nisy ny fampisehoana horonantsara tamin'izany mba hampianarana ireo ankizy, toy ihany koa ny fotoana izay nahafahan'izy ireo nametraka fanontaniana tamin'ny tompony andraikitra sy ny mpitsabo, ary farany nisy ny fizarana borosy nify. Izany amin'izao fotoana efa somary tsy dia mianatra izay tsony rehefa lehibebe any ampianarana dia mba nampiana ny ekôly amin'ny fanabeazana izany a dia mitondry Colgate ny fampianarana momba ny hygiène bucco-dentaire ny fomba fiborosiana nify ny zavatra ampiasaina rehefa miborosy nify a dia ny zavatra rehetra tokony atao amin'ny fotoana iny. Dia ny fomba hijerevana anazy izany a ny effectif any ankizy hoe ankizy cible potentiel ve ilay ankizy, olona eny ve, olona hoe mety hampitan'ilay afatra any amin'ray aman-dreny ve. Araka ny nambarana avy ao amin'ny Colgate dia hietsika efa fanaon'izy ireo isan-taona izao tanterahana izao izay nandritran'ny roa taona izay, saingy anisany nampiavaka tamin'ny taona ity dia indray mpandeha ihany no tanterahana izany raha indroa ny fifanaon'izy ireo. Sekoly efatra hatreto no nahazo ny anjara fanentanany ary izahan'izy ireo fitahina hatramin'ny alakamisy izao kosa ny ambiny raha sekoly hatramin'ny iraika ambin'ny folo tanjona.